Force de vie. Bifa folo volanjano ato na valo mifolo soarivo miarabantsika rehetra ny tokantrano any amin'ny alatsiny no fahatarana kely teto amin'ny fotoana afantsika manomboka ny midi magnifique fa efa niarahantsika nanaraka teo ny fandarana teo loha rehetra izay nanamarika ny ity andro ny alarbia ity andro izay natokana indrindra afantsika rehetra manadio na ny amin'ny toeram-piasana tamin'ity marana ity ary ny tokantrano kosa amin'ity arriva ity sentatra bavarana ihany ny andro androany fa isika rehetra dia entanina mba hijanona tanteraka ao anatin'ny fahadiovana mba hialany ny valana aretina izay mety hitranga noho ny fahalotoana izay ngamba no tsetsatsetsatsiaritra fa ny fandarantsika anio dia iompana tanteraka ao anatin'ny tontolon'ny reke night mialatsiny fa ifinaingo amin'izao a dia efa ao anatin'ny lokon'ny reke tanteraka miarabanao finaingo mazo miteny ihany koa na manao rekeraby dia miaraka amiko akoatra ny finaingo dia farano soavina ao anatin'ny tena rege ihany koa izy amin'izao ve tia ohatrany tsy tena rege a fa le fiteny aloha dia fiteny atoko rege le fiteny ho tonga de rege be mihitsyotsara fa mbola tsy mipotra mihitsy ny sary aptoeragalezamenenatsy efa nambara teo zany a fa rege no resantsika eto resadresaka momba amin'ny Bob Marley sika anisan'ny zokobe amin'ny rege eto Madagasikara fa zandry ny Bob Marley ngamba ny azo ilazana azy a bako amin'ny rasta miarabanao bako aminysady miarabany pijery maladie magnifique bonne année dia ankoatran'izay ihany koa dia efa hitantsika etiko a Yves Clark salame salave arabany mpanaraka ny fandarana midi magnifique eraky Madagasikara sy zao tontolo zao a de tratra ny taona daholy a de miarabany namako ray aman-dreniko eto alohako eto hitantsika amin'izao zany a fa de ianoka tanteraka ao anatin'ny tontolon'ny rege sy ny rasta manina isika amin'izao a mialatsiny mofa ny volo somary fifo ihany a fanafo iarany volo a de milomano tanteraka ary miondana rege sady zany bako aminy zay mihitsy n'le zany mihitsy e laoarytsika manasanao ara nanakatra ny farany any ity fandarana itya azonao ataony miresadresaka amin'nyreto vahiny reto a na mizara ihany koa zatraika efa nananao mikasika amin'ny Bob Marley na mikasika indrindra ihany ko ny rege amin'ny page facebook ny midi magnifique andao anaraka amin'izay ny zapina ora iray latsaka kely ny rahantsika satria somary tara kelytsika fa miazakazaka be miteny maingana be daholo tsika rehetra amin'izao fotoana izao daoary ty zapina anakiray tya de mety amiko izy tya satria jereo any iny a de manamboatra fandriana ho azy le zavatra ao anatin'le koeto zany misy ohatrany tsy haiko iny ohatrany anny telefôna le telefôna no mibaiko an'le izy zany de afaka afanaina koa ny fandriana fa tsy hoe le vo miditra anao de le mangatsika be liconnecté de raha ohatra hoe akopay io fandrina io de ahoana anaovana anazy tsy mahaindray izy aloha tsy mety zany ka raha misy fasika eo zany de tsy mety fa tiako aloha mipôze ny finaingo jerenge mipôze ny finaingo amin'nysaratsara de ty manara fantatra reo hoe inoinona avy ny ilana ny saka saka anyantsika voalavo en tena ko de angalapihinana en tena ko de manao miao de tiako nefany e tiako Yeah.
Falaiza lura tena nalafana na ohatrany tena tsy tamitsy ndra ohatrany lamosina kolo zany tsy saka connecté koa zany iny saka maser saka maser saka religieuse izay vita nefa mandeha fotoana mandeha fotoana ndao antsika naka fiongazety amin'izay miaraka amin'ny farany nosoavina sady lavalava izy io. Eh, lavalava vaovao misongadina fa ataontsika aingakaingana somary aingakely mahakasika ny Oprah Gayle Winfrey vaovao antsika androany a izay mety hilatsaka ho filoham-pirenena amin'ny taona 2020. Iza moa i Oprah Gayle Winfrey a tsy iza akory izy fa any Etats-Unis animatrice izy a dia productrice américaine dia ny tena nalalana anazy dia tany anaty resaka talk show fe Oprah Winfrey show izay ny tena nalalana anazy tany anaty talk show. Efa tamin'ny 2011 izy no vita ilay fandarana fa tsisy tony zany ilay fandarana amin'izao fotoana izao. Izy zany dia nalaza be tany ivelan'ny tany tamin'ny tany anatin'ny fahita lavitra amerikana. Izy ihany koa dia miliardera izy ary ny tena nahafantaran'ny olona anazy tandritra ny talk show nataony taloha zany a dia ny interview nataony tamin'ny Michael Jackson tamin'ny amin'ny volana janoary tamin'ny taona 1977. Dia misy vidéo kely dia sady miteny a hoe ahitana anazy oa io zao izy a nilatsaka sénateur izy dia nidécoren'ny Obama izy io zao izy tamin'ilay talk show nataony dia Michel Obama ny fahininy tamin'ny fotoana io. Dia toy izaka any izy oa milliardaire dia rehefa hitantsika teo koa nilatsaka sénateur izy a dia nidécoren'ny Obama izy izany hoe izy zany anisany anoanan'ny Obama dia nitohanan'ny Obama ihany koa dia tao anatin'izay fotoan'izay izy nahazo vola be nahazo vola be ny tetina 315 million $ tamin'ny taona 2020 sy 2020 dia ho kandidaty izy zany amin'ny taona 2020 a hifaninana amin'ny Donald Trump a dia tamin'ny discoursmbola ilatsaka indray koa izy amin'ny 2020 zany dia tamin'ny alahateoefamatyvelereamin'zany tsy aiza koa zay zay manery loza anaty zany dia tamin'ny alahateo nisy cérémonie izay natao hoe Golden Globes tamin'ny tany Amerika tany dia nandray fitenenana ndritra ny 5 minitra Oprah dia nyresahany tao anatin'izany a fa tokony atsahatra ny harcèlement sexuel sy ny fampijaliana ny vehivavy a na ihany koa fampijaliana ny lehilahy nisy nyresaka violence zany dia feny fankahirezana ho azy tany amin'ny réseau sociaux vokatra io zavatra notenenina nandritra n'io cérémonie io a dia anisany nanohana anazy tamin'izany tany anaty réseau sociaux tany anaty Twitter Lady Gaga izay niteny hoe raha mila atsaka izy ozy izy dia anohana anazy a dia anisan'ny teny tao ihany koa Ivanka Trump zanaky Donald Trump zany filoham-pirenena amerikana dia nanohana an'la zavatra nyteneny la discours ihany koa nanohana la discours nataony nefa nitarika polemika be la izy satria ny olona zany miteny hoe dadanao ve dia zany zavatra terenao olona i contre ny dadanao amin'ny 2020 io e dia somary niteraka polemika kely izy a nefa Oprah hatreto mbola somary misalasala ihany fa ny olona zany mandrisika anazy hoe ataovy milatsay anao kandidat fa zay ifidy anao dia izay ny mahakasika ny Oprah Winfrey a dia Oprah Winfrey koa efa manana ny tele any manokana na ny fahita lavitra any manokana izay antsoana hoe OWN any amerikany miaraka amin'ny Discovery Channel. Za koa manana tele any an-tranonay Philips Mark Sanka fa ny anazy tena hoe chaîne de télévision mihitsy dia ny vaovaontsika manaraka izay efa tsapatsika teto Madagasikara ihany efa nivoaka tany anaty tambanitsotra tserasera samihafa tamin'ny fahita lavitra tamin'ny vaovao a fa mikasika ny produit an'ny orinasa Lactalis izay mpamokatra rononjazakely anisany moa zany rononjazakely fa be dia be zavatra vokariny a dia nisy contamination tany amin'ny volana febroary 7/2020 tamin'ny taondasa teo zany satria nisy travaux natao nisy asa natao tao anatin'la ozina dia infecté la ozina dia nisy virus natao hoe salmonella karazana mitarika aretina aretim-pivalanana sy ohatra izany io aretina io virus io dia ny produit an'ny lactalis tena
zavatra tao anatin'ilay izy a ilay produit ilay picot a dia milumel a dia taranis ireo amin'ny sary ireo efa natsahatra mihitsy izany consommation andreo sy ny distribution andreo teny amin'ny mpivarotra na aty Madagasikara na ny tany ivelany efa nisy noto mivoaka amin'ny ie efa nisy noto mihitsy satria efa natratra 5 amby 30 nisy zakely tratra an'ilay infection zany dia efa nisy enketina atao ihany koa dia manarakarak'izay a vaovao nysongadina andro any ihany koa a dia hiverina atao ny recherche momba ny roplanina izay nenjera tamin'ny 8/4/2020 ny MH370 dia mandeha ny sary dia jerentsika dia misy sary ilay avion ao tsy io ilay avion nenjera fa ohatran'io ilay io ilay avion nenjery io dia io rehefa nenjery io dia tsita faty ilay izy tsita izany ny epavin'ilay izy a dia efa nisy recherche be dabe natao nandritra ny 1046 jours 6 arivo andro efa taona amin'ity taona ity dia reprendre indray izany ny recherche zao dia mariana fa izy io a dia ny compagnie aérienne Malaysia Airlines izy io Boeing 777 dia izay no mahakasika an'iny a misy fiandrazany amintsika eto Madagasikara izy io satria ilay recherche atao aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina dia iangazo dia ny orinasa anao fikaroana an'izy io izany a reprendre an'ilay recherche izany dia ny Ocean Infinity orinasa tsy miankina amerikana izy io a dia ampiasa sous-marin anakivalo zareo hitatavana ny fatin'io roplanina io dia mariana ihany koa fa efa natratra 6/30 ny olona tsy tafaty tao anatin'io a roplanina nenjery io dia vaovao anatin'izay koa raha hita izany ilay fatin'ilay avion dia izy vola le epavin'ilay avion dia izy vola homen'ny fanjakana any toerana izany a ho an'lele Ocean Infinity izay manao an'la recherche izay iny dia farany angambo faranantsika kely amin'ny resaka fanatanjahantena dia ny Rally Dakar satria dia norombahany Sebastian Loeb nidingana fahefatra tamin'ny Rally Dakar taona 8/4/2020 tamin'ny parcours mirefy 444 km izany izay dia naizana izany nefany a Stefan Hensel ihany ny voalohany saingy hoe ny dingana fahefatra fotsiny no norombahany Sebastian Loeb izay ny sotra fa tao tsika anaraka ny faingo kely a andray an'izy mahalah amin'izay tsika iresadresaka mikasika ny reggae nisy resaka tsika teo momba ny hoe Bob Marley dia misy mpanaritika avy eo hoe Suzy Marley manontany hoe tsika ve mba nanadiotra tanàna tia nanadiotra manadio zay a teny efa madio tanteraka mihitsy a ny eto aminay a sady nandoko sady voaloko nanosotra savoka natao daholo zay mety rehetrehetra fa izany a dia miditra avy atrany ao anatin'ilay resadresaka mikasika ny Bob Marley a dia teraka tamin'ny 5/2 febroary 5/27 ary maty tamin'ny 10/May 28/97 tao anatin'ny hatanorana tanteraka no nandeha nandao ny izao tontolo izao sy ny mozika satria teo amin'ny 5/30 teo eo ngamba raha tsy diso ny safehako a dia teo eo izy no maty marina ve zany bakoa marina mihitsy tena marina zany ka fa tanorano mihitsy izy dia lasa inona no mety hoe azotsika resany ve inona natonga anazy hoe okzay io manko fiainatsika ambony tany eto andriamanitra no manao zay amintsika olombelona zany fa e narary aloha izy tsy vitantsony tsy vitantsony de asa izy tontsika anaraka fa vetivety ary Yeah.
Reggae dia katukirana kahy manana maizy azy tokoa ary sosialy hoe tany jamaikany nanombony e tany misy nanombony ka tany nanombony ya izy moko talohany sika de lasa reggae izy zao tany nanombony reggae efa ela izy io mo fa mbomalelo nampalaza azy zao tontolo zao de fanontaniako de zao hoe le reggae ve toetra akoatra amin'ny mankado anazy fotompisainana ve fitondra tena ve satria raha mandeha ny an-dalana iny any tonga de fantatra hoe ifikilarika zao tonga de fantatra hoe reggae jery amin'ny bakôma tonga de fantatra hoe reggae jery amin'ny finaingy de hoe reggae izy androany ah sarana za rasta foana ka zangamany amalin'izay amiko zany amiko manokana fotompisainana le reggae tsy hoe rehefa manao rasta de tsy maintsy hoe manao reggae iny fa fotompisainana ato le izy zany zany hoe ny zavatra atao le reggae manko a tonga de tsiko hoe maloto amin'ny mpiarabelona ny olona manao reggae tsy maintsy hoe mpandrongony tony mpisotro toaka tony de nefa zahay zany a mitondra message mitondra afatra ho an'ny fiarahamonina zay zany tena fomba fahitako anazy manokana zay a fa tsy fantatro neny zokobe bakoma de le loko le volo sy ny le ozy ianao te hoe vohitanao za de fantatra hoe mpanao reky le izy indray zany miankina amin'olona miankina amin'n tsirairay iny ohatrany hoe i beforti zao manao rege nefa tsy manao rasta izy de Bo George efa eny tatia fara aloha zany Bo George ohatrany nanomboka randrarandrana zay ihany fa le iza fomba fisainana fotompisainana zay le reggae fa ary voatery ve tsy maintsy manao hoe lava volo vo reggae reggae manina tsy voatery ka misy pira français zay efa tsy adinoko angamba anarany fa izy manao satroka fa izy pira reggae tsy manao rasta mihitsy izy fa satroka ohatra satroka bonetra ataony manao mozika mila reggae izy fa tsy rasta reggae ne bankira bankira reggae misy koa le olona marastafa fa manao bankira klasika mety musicien amy klasika izy mety batery amy klasika izy fa le reggae bankira mitovy amy bankira rehetra io mitovy amy twiste mitovy amy tango mitovy amy kilalaky mitovy amy tsapiky mitovy amy saleky mitovy amy paso mitovy amy roky bankira le izy nyteny teo ifikilarika hoe ny fandraisan'ny olona hoe raha vao manao reggae maloto misy amiteny hoe maditra ahoana ny eritreritry bakoma am'izay za rehefa mahita amy bakoma de ohatra ny olona feno fahendrena feno fisainana be zany bakoma izy io manko zany raha vao araky la teneny zandroko ato itsika olombelona zany raha fa mihenon'le hira tsy tokony hiditra amin'le vipriven'olona satria ohatrany elton john tsy manina teneniko eto pd manambady lehilahy fa olo andeha ihanony hirany tsy mieritreritra an'izay fa ahoana ny fahaizany mihira ahoana fomba firana toety misy zao tsy anony fa misy filoampirenena atsika ne teto nijery spectacle ny elton john tany angletera tany fa tsy nanao zao filoampirenena ah zao tsy ijeryan' olo pd fa fahaizany elton john mihira sy fitiavany fomba firany elton john zay zany de itiavany elton john zao zany mialatsiny hoe tsy amitsy hoe zao miara aminany tsy manina fa tsy tokony hiditra amin'ny vie priven bob marley atsika fa izy olona ray avy any amy tanàna karibari nalaza amizao tontolo zao ary tsyelatsyela koa nipetrarany teto de iza moa tsy alany bob marley zany raha ohatra nytanina dalemonde iza bob marley fa tsisy miteny hoe bob marley mpitrokra malay nefa bob marley mpanao regue ka tsika zany rahafa manao tsitsika fa rahafa mihano le zavatra vitan'olona de ino le zavatra vitany fa tsika tsy mihitsy amin'le vie priveny iny manambady folo iny ila moaka inotsika fa tsy le vie priveny iny koa tatarafa iny zay zany ngamba maliko an'izay ary zavatra anakiray tsikaritra rehefa ohatra ny hoe anatina alimpandizana anakiray a rehefa mandeha ny rege feny foana ny piste ary misy lehibe koa mandeha rege fa io mamalehibe azy tsy fa io moa samy manana fomafandizany ale rege koa izy a ohatra zao mialatsino raha manolo tariketo tarika ohatra ny antsa kristy mizery amy bob marley zay reo ary tena atao amizao mbakira reggae anampiangona anao be diabe manao reggae re de mahafinaritra olo atra satria tsy mieritreritra zavatra hafa tsy le bakira no ataony
Misy mpanaraka antsika amin'izao fotoana izao miteny hoe ny reggae ozy izy a katokira fa le rasta fomba fisainana marina sambia ary ty volo ity tsy midika manana volo ohatra ty ohatra toy zazany reo rasta fa ty ny redilox ty rasta fomba fisainana be dia be olo ambony eto zao moa tsy teny asa ataony fa zay ndray izy misy anniversaire dia miévite ana io tsy ho ao ndray dia olona manontany hoe vaona anaora nivitena angah ty jerena trandro angahy fa bebe sary Bob Marley misy singisingy rasta izy ianao philosophie rasta manao ty koa za tsy voatera tsyany le izy fa zay philosophie zay tsyany izy diso zany diso fa zay philosophie zay. Misy tovavy anankiray teo manaraka antsika nangataka io mba amin'io clipy mibakomy manankiray a alohany andehanantsika amin'ny dokam-barotra andao aloha tsika dia clip iray a ho fanomezana fafampo anazy a dia ity any clip iray a ny bakom maty fomban'olombelo e sambatsolo ze hoe lavelo eto e ze maty loha mamparary fo ee nivelo lahy manao sitrapo faran'ny fahoriana tsy niarena anao no ataonao andrymasoetaka be ny rege sa hoe rehefa rege dia tokana ihany betsaka ka betsaka misy ny rege slo misy rege roky ohatrany be 40 reny rege européen reny ohatrany laiky diby reny rege sidafy reny tanao misy zavatra siny na fomba firany am'le kera na le zavatra manana koko zay tao moa tamin'andro na apartheid mijaly sidafy amin'ny fanakavolota dia misy raha mampalahelo ohatrany ahy zao nandeha tao mitao rege tsapika satria misy ligne gitara tsapika ao anatiny zany hoe rege izy zany dia raha misy manontany fa hoana zany zay mahagasy ay zany misy zavatra gasy hoe misy zavatra mahagasy antena zany mba maneno anatiny ao hoe ohatran'zany zany rekdi misy zavatra masidafy azy ohatran'zany betarafo misy zavatra maeropea azy ohatran'zany tikelyjarfani alfabolondi misy marovany kely aminy eo zany hoe ay ty fa rege sidafy ty rege afrique centrale ty na misy rege afrique nord ty tanao arabo ndra mandeha misy Bob Marley be dia be arabo ny hira azy misy moateritra amin'izy iny fa zavelao zayfa rege ny ataony fa fiteny zavatra maneny eo style arabo aby zany fa haintena hay foana efa bakira rege zao ary irany bobo zao fa zava na tenin'zareo tenina arabo zay zany mahazay zany maharege hoe dalemonde zany rege musique lasa filalaovana ny quinte plus carte plus ary tierc mitambatra ao anaty tapakila iray raha ordre ny quinte plus tonga dia ordre avy atrany ihany koa ny carte plus ary ny tierc tik 3 mitambaby. Les épaules d'un gardien portent plus que son nom. Elles peuvent porter toute son équipe, se prêter aux éloges et essuyer les critiques. Et si parfois elles se couvrent de gloire, de pellicule, jamais. Jusqu'à 100% des pellicules éliminées. Ouvrir ma source de vie.
faline zany. Maina fona, ndray andro. Elastika. Mahafinaritra. Azahoanaina. Kozy vavao, slipi. Afanina ho an'ny zaza, ho andreniny koa. Gillette Mac 3 Turbo offre toujours une meilleure sensation après 10 rasages qu'un jetable la première fois. Les lames Mac 3 ont un double revêtement pour un rasage de plus près avec zéro rougeur. Vivez une expérience incroyable, rasage après rasage. Gillette, la perfection masculin. Mbola manangatra ny fandahamidy magnifique anao anatin'ny tontolon'ny reggae isika mianika tanteraka ao anatin'ny tontolon'ny reggae ifenaingo ametraka fanontaniana vetivety. Le izy samihafa le resaka hoe rastasy ny reggae. De inona nampifandray an'le tantara zany, inona nampifandray an'le rastafarisme sy le reggae. Zay zany tsara zavaina amin'ny olona ihany satria misy tsy mahazo mihitsy izy io. Araka ny fahaizako anazy satria ny tena moa zany mbola zaza taty afara tsy nafantatra ny tantarany reggae siny ihany, dia mbola ny kolotsaina ny tambarana zany. Ohatrany hoe ohatra zao tamin'ny zavady amin'ny teny vahiny a, tamin'ny epokany Bob Marley ohatra, dia nisy zavatra nakalazainy tao, dia iny no miparitaka. Izay zany natonga an'le rastafari. Izay ny fahitako anazy sy ny fahenoko anazy, fa izy moa zany mbola tsy tena hoe nanadiady be an'le resaka fa ny reggae ve tsy maintsy lehilahy ihany no manao anazy? Tsy voatery, tena tsy voatery. Ary ny reggae ve tena tsy miainga raha tsy hoe mifokana misotro? Tsy marina zany. Tsy voatery. Lazo ô vivo ny sotroko. Sady mpanohana fandarana ny ofi. Ny tiako tenena hoe rano fotsiny zany ny sotroko, fa tsy voatery hoe foka sy sotro zany vao miaina anatin'le sehatra, satria zany 5 taona nanomboka ny hira tany, dia efa regeny nataoko, dia tsy possible zany hoe zany 5 taona zany a dia efa ifoka sy hisotro an'le zavatra, dia efa zavatra tsaina zany, zavatra anaty dia fitiavana an'le izy. Io ohatrany olona rehetra, misy olona zany matory izy mifomorandray izy misotro kafe, misy sasany misakafo vary amina, misy sasany tsy mihinankany mihitsy a, fa raha anao tsitsiny dia mandeha miasa atoantoandro izy vo misakafo. Misy olona sasany ary mpanoratra ireny, misy raha tsy mifoka sigara godoloka teneny tsy mahita filiny izy. Misy sasany tena tsy manao an'izany mihitsy, tsy manina izy, fa mihira tsy riseny dia mandeha tsara miaraka mifanjara tsirairay. Misy koa ny pirady pira rôpy na pira klasiky manandra an'izy aloha manao miaraka mifanjarany tsirairay ohatran'izay, fa tsy voatery. Ndaontsika nahakira kely avy amin'ny ifikilarika aloha vetivety afahana mijery any keo ohatratra ny ahoana moa zany ifikilarika zany a rehefa tsy atao amin'ny plateau midi magnifique.
any na zandari miaramila na polisi na civili asaina na ufavaini azade manara rota mitumera sara mananjaka tamin'ny 2015 tamin'ny 2015 ya somary mitovitovy tamin'ny voloko ny alavan'ny volonao 2015, 2016, 2017, 2018 eo amin'ny roa taona eo zany zany hoe raha ohatra zaka tsy manapabolo mihitsy ao anatin'ny roa taona dia mety lasa ohatra zao volonao zao ny voloko mety mety fa ity tanelanelany 2016, 2017 efa nitapahana efa nitapahana na verina ohatrany tamin'iny clip iny any iny clip iny zao a voka tsara le iraha ao anatin'la izy fohy volo voaka izy zany zao tamin'iny zao zany zao anao raha manao clip vaovao zany zao a dia efa miova tanteraka miova tanteraka mihitsy dika ave zany fa hoe tsy maintsy hamafisina amin'ilay alavan'ny volo a n'ilay mozika izay le teneniko tery amboalo hoe tsy voatery hoe rastava manao rege fa iny zao izy mbola foy kely ny volony teo iny de nanao rege izy de nefa ieny tsara hoe rege zany ataony zany rege slow araky ny voalazan'ny sokopepakoma teo iny ny olana matsy de zao raha voatra zao matsy zao zao ny andehananao amin'ny ohatra ny de hianatra anao classe de première ohatra de maty ny surveil en général la tsy tafiditra ao a pakoma amikasika amin'io hoe le rasta zany io ngamba hitanareo le lay nira niaraka tamiy teo hoe matinymatiny sefa le lay maventy iny farak mizika tiany rege fa i tsy rasta i tsy manitsy manira a izy miasa mpanjakana ny asa fa io zany miaka fitavatsirairay tsy voatery hoe mialava le volo de vanao vao maika hoe zaozao fa miaka amle zavatra voakanao ao volo moa eo foana miaka amle mesaza mena vahoaka zany ahitan'olo anao na tsy ahitan'olo anao fa volo iny zavatra fa maniry foana ma rastarastanao de maniry foana be deabe ny olo manao rasta fa tsy mihira tsy balida fa tiny fotsiny le pozy misy miteny hoe ny tena manahirana amin'izy ty resaky ty a le resaka aloha tsy manahirana e fa mba hampamanifika kokoa an'le izy de ozy izy hoe ianareo mihitsy any no manava tena miala ao anatin'ilay daolo be lay loka ozy izy baohatrany hoe zany za aloha miresaka amy faran'olo ambony indrindra miresaka amy faran'olo ambany indrindra miresaka amy pastera miresaka amy fondy a tany tanandray mandeha zay mba misy masera mba andao teny mihitsy andao tsika mba akasary de nateo masera faona mama zay koa ny manana daay ary mba ohatranao koa na daay ley mba tena mahita daay ke larangarasanara ohatrany raha zao aloha tsy manao zany miresaka amin'olo sady tsy tahiala olo maro zany aho fa raha miala amolo maro ny very fa misy ngamba mana toetsaina ohatra zay fa metyhoezay ngamba fomba fahitany azy tokony hovany zay fa tsytokonyzay ngamba mety hoezay nga oabolana aminay any zany karazany hoe olo mirara mirara tsy haiko zao tsy mirara zany aona ny fahitanareo mirahalahy anyity taona valo amy folo soarivo itya raha hoan'ny bakoma de avy eo hoan'ny fikilarika taona valo amy folo soarivo aiza afitsika ny andeha efa misy ny hetsika eritreretina ve eny fa misy moa fa zao moko mbola saison morte zao aminay artiste fa misy foana zany fa izy moko raha tsy mivitra ny sinetira zay vao afaka miteny anao fa resaka mba fa tsy mety fa matety zay artiste vao fitaka amizy eny misy amizao moko be deabe miarabatratry ny taona fa misy telo efatra angamba izy ihany zay fa zay moko tsy olazaineto zay fa zay koa mba asanay raha fa tonga ny saison morte raha batratry ny taona isaky ministera reny fa reny tsy tele fily reny satria tsy voafita olo mamijery azy ao tsy azo teninao sa fe tsy ample tsy andoavam-bola re fa fetin'ny mpanjakana zay zany tsy azozany de nyanah zany a ami'ity taona valo amby folo soro arivo ty no anomboka anao an'izany hoe tourne zany zany hoe ny toerana tsy te mbola tsy azoko tenenina fa zay fotsiny zany hoe misy tourne ifikolarika ami'ity ka miomana zay mpanaraka sy mpakafy aza misaraka amin'ny manifika fa eto ny ilazanay hoe lasaria ifikilarika lasaria ifikilarika sady zay daoloha anarakira anakiray tsika
gasika tata zambula tini anarana dima pulkona mayere na uzainu natsangana acheto lua de mula mais nani wavinao haikpafa na maru natawana vutana nao mula zaina za tamzani falasi zao ambatu bevuka uvina munu uteraka nyanzupona luisike tikibi tireraka kulikulvar maizna zayalunu bolaza zifata chuna marna bizayalunu malaza ilalangaleku tozi mazaba virusura intigana diganrum verna virusura intigana Eta zertretna ve izy festivala na reketo Antananarivo eto Madagasikara tonga dia zareo tena nafa rehetra rehetra mihitsy tonga dia miaraka amin'ny efa misy efa misy foana ny fianaratro efa mbola tsy nantsoalela hatramin'izao zao mbola tsy nanao misy fiozana zao tena mpanao reketo Madagasikara ah be dia be sarotra raha manisa tsy voaisa be dia be mety tsy vita anatina spectacle ray Il y a un peu de temps. Ah, zao moa dia efa intoponiny intoponiny dia eo lectebe fonakongetirinyty bob marley zao mazava loatsy le lectebe de ib 40 tike be de be alphablendybe maro maro tsara ka mpanao reke zany tsy maintsy hoe miondana bob marley aloha diny zany tonga de mena place voaloha iny de lucdb zany tena hoe mba mahafinaritra ana akoatra ny bob ay zany tena hoe ny zavatra taony rehetra ny message entiny rehetra zany tena ohatrany hoe mandona fo daholo iraray farany a atolotry bakoma ho antsika rehetra dia hivadika ny zavatra hafa amin'izay antsika dey androany boka masoandro ny gasy Dey androany azava ny lalany gasy Dey androany hijanorano maso ny gasy Dey androany boka masoandro ny gasy Dey androany azava ny lalany gasy Dey androany hijanorano maso ny gasy Massifa indiani raza tika tamfaini Azasina fiatarambela tini Bahina maku amnawe Niamka tatea kata wana tisituna rekisika Pejaka ny azo resana mikasika ny nikatona reke iny efa ny fotoana moa manapetra ihany ary ny zavatra mahafinaritra sy manifika dia voafetra fa tsy afaka hitarina be moa manjary lahy ny andro be tsika raha miresaka an'izy fa izaontsika dia resaka ndray kosa ao anatin'ilay zanam-pandarana anankiray ny midi manifika dia tsy zany fa ny PMU Madagasikara Super PMU Mirapa ny eto ambony plateau ny any an-tokantrano iray manontolo tonga ny fotoana indray a anarahanao ny vaovao farany mikasika an'izany PMU Madagasikara zany amin'ity atoatoandro amin'ny alarobia folo janoary ity salama daholo salama ianao tonga de ady vo mangankirija vola aloha ny atsika mazava ho azy lay mpilalao telo nahazo ny desodrakainte plus somaly talata avy eo trano ny resantsika
Pilalon vidin tapakil an tetsiam nusiam mama fia kakin sena 9 million desordra kainte plus an doaran futs tenim point de vente pe Madagascar an doaran futs 9 million artani an para faravula ni fatelo tamin'ny alalan izay desordra kainte plus somaly talata izay miazakazaka fotona nafinaritra be ny araka tamin'ny mozika teo tonga dia tontolo ndrekeny tondratsika azy telo sosona goavambe miandryantsika amin'ity andron'ny alapitieny amin'ireny toeram-pivarotany be Madagasikara ireny 194 million hoan'ny quinté plus 27 million hoan'ny quarté plus 5 million hoan'ny tierce atreto aloha zany mbola tsisy anombinana tsisy analàna tsisy manavinavy samy mbola vonona tanteraka avokoa ireo rehetra voasoratra ao anatin'ny fandaharan-dalaona ny programme ofisielyny PMI Madagasikara tazantsika azontsika ividianana ny tapakila eny amin'ireny toeram-pivarotana ireny ka hanaporofonan'izay satria izay tsy miteny tsisy prof izay tsy milaza tsisy vavolombelona zany nefa be mpilalao indrindra amin'izao fotoana izao dia 18, 6 et 16 valo ambin'ny folo enina enina ambin'ny folo manerana Madagasikara zany raha mbola point de vente ny PMI Madagasikara ireo rehetra mpilalao na ny Dego na ny Fort Dauphin na ny Nosy Belleville na ny Sainte Marie na eto Antananarivo na etsy an-tanany Njombato na etsy amin'ny Finaingo miaraka amin'ny akamany Finaingo amin'ity satroka regety 18-6-16 avokoa no tazana be mpilalao indrindra antsoina hoe plus joué mandray anjara avokoa zany ireo mpifaninana rehetra ireo ankoatran'io dia mbola misy ny atao hoe 60 zay efa taingimbetiko ohatran'le militlo makany nano faratsio ireny tonga dia 691 million 13 partant 60 amin'ity androany ity fahaizanao manara roatra ihany a fa mandahatra ny enina tonga voalohany ary le lalao 60 zay tsisy afa-tsy eo amin'ny PMI Madagasikara dia hoe vantany vaovoalahatra eo ny enina io ny valo ampitelopolo amin'nyzato tapitrisa ariary miandry ianao raha toka mahita azy enina mikirotana ianao zay izy le antsoina hoe désordre reo rehetrarehetrareo a miandry antsika ny amin'ireny toeram-pivarotana PMI Madagasikara reny dia tsy adiniko no manentana anao hoe lalaovy amin'ny tik 3 ny quinté plus satria vantany vo ordre ny valo amby telopolo tapitrisa ariary a manaraka azy ny quarté plus fa tsy mijery tsony ianao raisina fotsiny tierce ireo zany izy ny antsoina hoe tik 3 mitamba zany hoe fitambarany vokatra tierce quarté sy ny quinté ao anatin'ny tapakila ray tombony goavana be raha vantany vo ordre ny quinté raisina avokoa ny rehetrarehetra anasana antsika ny amin'ny toeram-pivarotana PMI Madagasikara tonga dia vola be atramo sasany no misokatra mazava ho azy eny ah izay no mamara ny fandarana raha pitsasika dia mbola resaka zavatra fa indray a tiana manamarika fa ny meteo na zay sampana famantarana ny toetrandro etsy ampasapito no vahintsika amin'ny fandarana midi manifika raha mpitso a iresadresaka isika momba n'izany hoe ohatra ny ahoana tsara ny asany zany any amin'ny meteo zany a afantarantsika azy a fa matetika famantarantsika aiza inona ny meteo dia are amin'ny bus ny fantatrantsika satria hoe misy miala amin'ny meteo misy miala amin'ny meteo nefa lizy a misavatra afa mihitsy a dia izy ireo a no vahintsika izay ihany koa no mamarana ny fandarana tamin'ity larbiity azadino manadio ny ao antokantrano amin'n'ity tapany ariva ity a santatra mbavarano izahay a fa mitoyantrano ny fanadiovana i mba hialany ny valanaretina misaotra anao nanaakahatra ny farany ity fandarana midimiana fika ity a isaotra anao bakomasotratompoko nanaiky nyvahiny teto a ifa clark anko isorana mandra-piona mandra-pitafa ianareo any antokantrano bay bay rampitsoray Ma source de vie.